fampianarana miarahana ao amin'ny Cheviara zafy mandimby avy ao amin'ny FFPF. manonona ny saloma ho antsika rehetra zay manaraka zao fandarana zao na zao fampianarana izao. Raha nanaraka tsara ny tapany voalohany ianao ny amin'ity fampianarana ity dia nazava tsara aminao fa ny anarany avy indrindra ndray anarany ny tany sy ny lanitra dia anarana mandrakizay, anarana tsy azo vaivaina zany fa anarana mandrakizay ary anarana zay mitondra famonjena, anarana ihany koa zay misy didy fa hoeloina zay rehetra tsy manonona zany anarana zany. Anarana malaza zany teo amin'ny Israely araka ny fampianarana ary anarana zay natao fantatry ny firenena rehetra. Koa dia manasanao mbola anaraka ny toy an'izany fampianarana zany zay ampitoetra ny fahamarinana amin'ny mombany zany anarany Yahu Elohim na anarany avy indrindra izany. Misy teny ao amin'ny Samuela voalohany toko 2 ny 7 manao hoe vakina amin'ny anarany Yahoshua le Soa le Manuela aza dia mahery miteny avinavina ary aoka tsy aloky ny vavanareo ny fireana fa Yahu no Elohim ny fahalalana. Yahu Elohim reriany no manana amin'ny fahalalana ary zany fahalalana zany dia ambarany teniny ka ny fampianarana zay hoentsika dia miankina indrindrindrindra arak'izay voalaza ao amin'ny teniny Elohim fa tsy miankina amin'ny fahalalan'olombelona. Angiviny tsika naraka zany fampianarana zany ankehitriny ny amin'ny tapany faharoa indray zay naporofona fa anarana marina ary azo tononona tokoa io anarany avy indrindra io. Shalom, miarabanao ary manonona ny fiadanany avy indrindra ho an'ny tokantranonao zay manaraka an'ity fandarana ity. Sendriary, zay no ela fa dia efa mazava zany lalana fa ilaina ny fitiavana fahamarinana, mila makatony marina araka le teny ambe tenitsika matetika manao hoe minitsy mijery ny andro tsy fahalalana le hivavahantsika io fa mandidy antsika rehetra hibebaka. Ka ny atao hoe mibebaka dia manao ny sitrapony fa tsy ny sitrapontsika ntsony fa raha ny tsika ny atao dia tsy mibebaka tsika raha ny sitrapontsika ny atao. Hoy le teny nidirantsika tamin'ny fidirana teo aloha teo izay amafisitsika amin'ity fidirana faharoa ty manao hoe fantatra io anarana io fa tsy marina zany hoe tsy fantatra zany ary tena fanonona tena azo tononona ho avy ny porofo be dehibe fa tsy izany hoe tsy azo tononona zany. Misy ny hoe teny gasy hono ny anarany avy indrindra dia tokony anarany amin'ny gasy satria tsika gasy. Efa nazavaina tamin'ny fidirana voalohany hoe mahazo manao teny be dehibe ny mpianatra nanomboka hatramin'ny fidinan'ny fanahy fa tsy marina zany hoe gasy ianao dia tsy maintsy teny gasy ihany. Mahazo manao teny frantsay tsika, mahazo manao teny anglisy, teny grika, teny hebreo, teny sinoa, atsika atao daholo zany fa tsisy lalàna manohatra an'izany mihitsy. Ka zay no mahatonga antsika hianatra androany hoe izy ary ny fanonona le anarana mandrakizay fa tena misy porofo ny fanonona azy, porofo tsy azo ny ialana, tsy azo ny ialana. Laha tsika mialohan'ny anomboantsika manonona ny anarana dia zao ny tsara mafisina aloha hoe misy anarana miovaova tokoa ve eto ambonin'ny tany sa zay anarany ihany ny anarany ety. Dia fa lahatsika anarana vitsivitsy tamin'ny fidirana teo aloha ny hoe Davida. Davida ny anaran'ilay mpanjaka any Israel, David Melech. Dia Davida koa ny anarany ety amintsika fa tsisy anarana miovaova zany na dia nikoroana tao Babela aza amin'ny fiteny. Taka zany ihany koa ny hoe Daniel ny anaran'ilay mpaminany na tsy mpitao-davaka ny liony dia Daniel ihany ny anarany, eran-tany dia Daniel ihany ny anarany. Taka zany koa le hoe Abraham, zay ny anaran'le rainy mino, zay rehetra mino dia takany Abrahama dia iza ny anarany ety Madagasikara fa teny hebreo zany Abraham, teny hebreo zany. Dia zay ihany ny anarany eran-tany, Abrahama ihany fa tsisy anarana miovaova zany na dia nikororoana atao Babela aza amin'ny fiteny tsisy anarana miovaova zany. Taka zany koa ny hoe Netanyahu, zay ny anaran'le premier ministre. Takandreo olona be dehibe ao anatin'ny baiboly amin'ny teny hebreo, Nathanael, Netanyahu, misy olona maromaro mananarana mitovitovy amin'izany, Irmeyahu, sy ny sisa. Izay anarany ihany zay ihany ny anarany ety amintsika. Fa mahagaga ny misy manova ny sasany kanefa dia tsisy anarana mivovo zany eto. Ohatra ndraitsika ny anarandreo filoham-pirenena any andafy any,
filoam-pirenena amerikana Donald Trump, filohan'ny Rosiana Vladimir Poutine, filohan'ny Frantsay Emmanuel Macron, filohan'ny Sinoa Xi Jinping. Zay anarany ihany ny anarany aty amintsika fa tsisy anarana mivaovy zany. Izy moa ny anaran'le présidentny Turc Tayyip Erdogan, zay ihany ny anarany fa tsisy anarana mivaovy zany. Le mpanapoka bomba moa de fantatry ny olombelona rehetra, arabo ny anarany amin'ny teny arabo, Ben Laden, de zay ny anarany naiza naiza. Tsisy anarana miovaovy zany, na de samy manany fitenareo manao ony nareo ozy ny ary bonjour hoy ny atsy, hello hoy ny ary anana, sisa samy manany ny fiteniny. Kanefa ny anarana de zay anarany ihany ihany, zay ihany no anarany aty. Ka hoanary tsy mety avera manonona ny anarana amin'ny teny hébreu tsika, tsia tsy marina zany. Manonona anarany amin'ny teny hébreu daholo reo fiangonana rehetra, samy manonona Daniel daholo, samy manonona Abraham, samy manonona inona daholo le nitonontsika teo, Davida, Daniel, Mikael, arkan zay mihitsy nanarana amin'ny teny hébreu, Mikael, Gabriel, zay mihitsy nanarana amin'ny teny hébreu any amin'ny zanaka Israel. Zay anarany ihany ihany, zay ihany ny anarany aty amintsika. Ka hoanary Jiosy gasy daholo ary ve zany manonona Mikael, Gabriel, Natanael, Netanyahu sy ny maro voatanisa teo? Tsia, manonona anarana ohatry zany daholo ny olona rehetra, fa tsy ampy anatsatsona na itenenana zavatra tsy mety ny olona hafa ny fanonona anarana amin'ny teny hébreu, fa tena fanao zany. Hoy le teniny anarantsika teo amin'ny andininy teo lomana hoe efa navelany fanahy iteny amin'ny fiteny be deaibe ny mpianatra, tsy afaka manoatra an'izany tsika, fa dia mahazo miteny be deaibe ihany koa tsika. Zay ny mahatonga antsika miteny manao hoe tsy marina ny filazana manao hoe hosolosoloina eran-tany ny anarany avo indrindra. Le anarana misy didy, anarana mandrakizay, anarana automaty zay mikitikitika azy, zay miantso an'io no vonjena, zay tsy miantso ampidinana fahatezerana, kosoloina fa ahoana. Io le nangatahantsika famindrapo amin'ireo mpitsara manakaja eto amboniny tany, ireo procureur eo amin'ny fitsarana. Azosoloina nga zany anaran'ny ireo mpitsara eto amboniny tany zany. Tsy azosoloina, tsy fanao ny manolo an'izany. Olo manakaja ka soloina fa hoana ny anarany, tsisy antony anoloana ny anarany na miteny inona io na miteny inona. Tak zany koa ny anarany avindrindra, takandro anarana maro ny tonontsika teo. Rehefa Mikael ny anaran'ilay Sar Malahim, arkanjely na lany eo lazy, dia Mikael ny anarany naiza naiza. Rehefa Gabriel ny anaran'le anjely ny teny tamin'le Virgine hoe obevoka ianao de iteraka zazalahy, Gabriel zay ny anarany amin'ny teny hébreu. Amin'ny hébreu tranainy izy misy fanao Gabriel amin'ny hébreu moderna, mbola amin'ny fotoany anarana an'izany. Fa nytetsika teny aloha de hoe rehefa Gabriel ny anaran'ilay anjely de Gabriel ny anarany aty amintsika, tsisy hoe hovaina amin'ny teny gasy zany. Zany efa zavatra hafa mihitsy zany. Daniel 7:25 manova fotoana sy lalàna, tsy fanao zany. Manao ny Apocalypse 13:6, tsy fanao zany. Vakitsika ny Apocalypse 13:6 hitika loto na Isaiona na ny bokin'ny Apocalypse ny atyfatara ny be sy ny maro azy, toko fa 13 ny andininy fa enina, toko fa 13 ny andininy fa enina. Vakina amin'ny anarany Yoshua Masia, ilay Yesoa ilay Manuel. Ary nanokatra ny vavany iteny ratsy ny Elohim izy, dia ny iteny ratsy ny anarany. Ajanontsika eo mivaky teny fa zany mihitsy ny tena ho azavainy eto. Ho tonga lay Apocalypse 13:6, ary de inona zavatra ho ataony? Iteny ratsy ny anarany Elohim izy. Fa manaona ny anaran'ireo président eran-tany reo tsy sanovaina, fa maninona ny anaran'le arkanjely, le Mikael, le filohan'ny miaramila lanitra Mikael, maninona ny tsy sanovaina? Maninona ny anaran'le Gabriel, ilay anjely niteriny tamin'le vehivavy, ilay malaha, naninona ny tsy sanovaina? Fa nahoana ny anaran'ilay tsitoa, le anarana mandrakizay, nosoratana teo amin'ny vaty fisaka, anarana misy didy, misy manova,
mety zany sa tsy mety lay apokalypsy 7:10 ny andininy fahenina azadino ry mpivavaka fa isy anao tsinitsinina ny anaran'ny afindrindra le anarana mandrakizay zay le tenenina matetika rehefa mitoritsika manao hoe nisy nanova ny anaran'ny afindrindra ka hoana miraray ianao sa tsy mirara misy dikany aminao zany sa tsy isy dikany aminao fa anarana misy didy ilay anarana resahany eto le voasoratra ao am'lay levitikosy nyvakitsika tamin'ny fitirana teo aloha 24:16 levitikosy vaikra toko fahenina am'roapolo ny andiny toko faevatra am'roapolo ny andiny fahenina ambiny folo zay miteny ratsy ny anarana dia hatao maty zay miteny ratsy ny anarana ka raha anarana kadosy hoy ny tenin'ny Elohim anarako kadosy zany fiteny azy anarana saint-nom ahoana moa ny anaovanao tsinitsinina zany fa iza moa ianao ry olombelona no ilazan'zany hoe tsy misy dikany zany fa ario any iza moa ianao ny ilazan'zany tsisy dikany mba ataovy tsisy dikany ny anaran'ireny olo manakajy reny hitanao azy azadino fa hampandinika ny fo mpamatatra ny voa ilay ray mahefa ny zavatra rehetra ivavahana ka aoka ny marina de ny marina rery any no hotoriana iza no hotoriana azavady lay anara mbositra lay anara petaka sa lay anarana mandrakizay no soratany teo amin'ny vaty fisaka miverina imbalo miverina impito arivo ao amin'ny testamenta taloha sy reo fanampiny maro any amin'ny testamenta vaovao iza no hotoriana le anarana nomeny avy any an-danitra sa leo anarana novain'ny avy any Angleterre tamin'ny 1500 sa reo novain'ny olona tany Roma araka ny fanononany Hebreo moderna araka ny nanaovany azy tany Italia tamin'ny fotoana ny Siny iza no hotoriana ilay novoaka avy any Roma sa ilay nivoaka avy any Angleterre sa ilay nomena avy any an-danitra nosoratany teo amin'ny vaty fisaka ilay litera 4 amin'ny teny Hebreo no didiny ho anarany mandrakizay iza no hotoriana le anara-petaka sa le anarana tena izy araka nefa nilazaina teo de hoe Yahu Elohim zany ny famaky ny FFPF anio anarana misy porofo io ho porofony eto zany androany Yahu iza no hotoriana ilay litera 4 vakina hoe Yahu sa ilay nivoaka avy any Angleterre no lazainy zareo hoe Jehova sa le nivoaka avy any Italia nilazainy zareo hoe Yahvé fantatrao tsara ny tantara fa efa nivoaka zao ny baiboly amin'ny dikateny vaovao zay tsy nasiana tsony zany anaran'zany tsisy ny hoe Jehova zany tsisy an'zany Yahvé zany fa efa nosoloana efa fantatry ny olona rehetra zao fa misy ny fanononana ny Hebreo tranainy vakiny ny FFPF hoe Yahu izy no Elohim ilay manana anarana mandrakizay zany nivaky litera 4 araka nefa nidirana tamin'ny fandarana teo aloha de tena azo tononina zany ary tena tsy azonao atao ny misakana an'zany hoe tsy azo toriana tsy azonao atao zany ry olombelona ho avy ny porofo satria de ny porofo mihitsy no ahafantarina hoe Yahu nivaky n'io anaran'io ary tena fanonina io satria nahoana tonga de ro sovetrantsika azo tononina satria nataony zanak'Israela reo voasoratra anaty baiboly zao resantsika fa tsy reo manana fanao samihafa fa reo voasoratra ao anatin'ny Sefer Kadosh zay zao resantsika fa dia nataony tamin'ny anaran'ny zanany ny anaran'le ivavahany taka ny eto Madagasikara zany ohatra hoe ngatatsika famindrapo Zanahary no ny vavahany zareo tam'zany tena ataony tamin'ny anaran'ny zanany hoe solofo nomeny Janahary sisa de tak'zany ihany koa ny any tany Israela io Elohim nampisy lanitra sy ny tany ivavahany io nanome anarana hiatsona azy de misy anarana fanafoizana anarana fiatsona azy misy anarany feno fiatsona azy de nataony zanak'Israela amin'ny anaran'ny zanany ihany koa io anarany raha io hotakany hoe Betania, Adonia, Zakaria ina daholo moa ny hoe misy Mikaia sy ny sisa ny ao anatin'ireny anarany reny dia milaza ny anaran'ny ray le teny hoe Ya
ohatrany teny mahazatra ny olona hoe halleloia. Ina dika ny teny hoe halleloia? De rao ia, kalazaina ia hoy ny sens figuré. De zay ny dikany hoe halleloia, de raina ia, akalazao ia. Zany hoe nizaniza nandalina nianatra momba ny finoana de mahafantatra fa ny dikany teny halleloia de midera any ia ny dikany, akalazao ia ny dikany. Fantatry ny olona fa fanafohizana ny anaran'ny ray ilay litera roa izay notononina ao anatin'izany teny zany hoe ia. Ia ny vaky ilay litera roa amin'ny anaran'ny ray, ireo litera roa voalohany amin'ny anaran'ny ray, ia ny vakiny. Fanafohizana ny anaran'ny Yahoo Elohim ilay nampisy lanitra sy ny tany, io teny hoe ia io. Fanafohizana ny anarany. Ohatrany hoe rakotosolofo zany ialana tsiny aminarana mitovy. Rakotosolofo ny anaran'le olona de afohizina hoe rakoto na afohizina hoe solofo. Misy fotoana ohatran'izany mihitsy ny anaran'olona. De ohatra ihany koa amin'ny zanak' Israel misy fanafohizana anarana takan'izany, takany hoe Isaia de ny tena anaran'ny feno Yesaiaho, fa ny anaran'ny fanafohizana azy de Yesaia, de Yesaiaho ny anaran'ny feno. De tak'izany ihany koa ny anaran'ny ray, ia no anarany fohy, fa ny anaran'ny lava Yaho hoentina miprofo manaraka. Ny vaky ny litera roa zany ny antsika voalohany teo hoe hitanao zany ao anatin'ny teny Mikaia, ny anarany Mikaia le nandroatra ny baiboly zao de isan'ny misy anarany ray ny anarany, fitorina ny anarany ray ny anarany. Ina moa dikany Mikaia? Mihaia, iza no tahaka ny ia, zay ny anarany Mikaia. Tak'izany ihany koa ny anarany Adonia. Ina moa dikany Adonia? Ia no Adona. Dia fanafohizana ny anarany ray le ia ao anatin'ireny anarany reny, fitorina le ny vavahany, zay ny anarana nataony anaran-janany, nataony zanak'ireo zanak' Israel taloha. De mandrak'androany zany mbola misy olona tsony hoe Mikaia mandrak'androany, misy olona tsona hoe Ezekia mandrak'androany, misy olona tsona hoe Adonia mandrak'androany, sy ny sisa sy ny sisa. Ia ny vaky litera anakiroa amin'ny anaran'ny ray. Azo tononona zany ny anaran'ny ray sa tsy azo tononona? Matoa atao amin'ny anaran-jaza sy halleloia isaky ny mihetsika isaky miteny de aoka ny voaka rehetra anao hoe halleloia, amen, halleloia. De azo tononona zany sa tsy azo tononona? Raha ohatra ka tononona matetika tak'izany le hoe te anaran'ny ray, satria anarany ene zany ia zany, vao manonona zany ianao de fa nanonona ianao zay. Fa tsy marina hoe tsy azo tononona nefa ianao manonona ihany. Rakoto solofo ny anaran'le olona, ka nahiteny rakoto fotsiny ao de anarany rakoto solofo ihany zany, nahiteny rasolofo fotsiny ao de anarany ihany zany. Fa tsy hoe tsy azo tonononao any, ianao manonona ka tsy azo tononona am'ty manao karaka hoy ny fiteny ao atsimo zay. Dia eo koa zany le anarana litera telo zao tsika. Atatsika amin'ny teknisiana foana asehony eo amin'ny écran ilay zavatra rehetra tenenintsika sao, na ny fomba fanoratra amin'ny teny hébreu, na ny fomba fanoratra amin'ny tenintsika afantarantsika ny vaky ny teny. De aseho amin'ny écran ny anarany Jeremia, Irmeiaho, dia misy anarany ray ny anarany Jeremia mpaminany, Irmeiaho zay ny tena anarany feno, Irmeia zay ny fanafohizana ny anarany, Irmeia zay navoziny io le Jeremia. Fa ny litera hébreu moa tsisy litera jia, fa Irmeia zay ny tena anaran'le mpaminany, Irmeiaho zay ny anarany feno. Tsisy tsy mahalala an'izany hoe ny anaran'ny Jeremia ane ka manandratra Yaho, zay ny dikany. Izay le Irmeiaho, manandratra Yaho. Ohatra ny anaran'ny Eli mpaminany, izy moa ny anaran'ny Eli mpaminany amin'ny teny hébreu, ny anaran'ny fanafohizana dia Eli. Fa ny anarany lava dia Eliaho, zay ny anarany. Raha mamaky ianao ohatra ao amin'ny mpanjaka fa voalohany, misy ny tantarany Isaia, zafady Eli mpaminany mpanjaka voalohany toko amin'ny 7 de eo amin'ny 9 voalohany de miresaka momba ny Eli Tisbita ny vahiny tany Gileada. De ato amin'ny baiboly hébreu izy
dia ataony hoe vayomer eliaho hatisby mitosave gileada jantsika vaky teny fanotitsika teny de hoe eliaho zay ny anaran'le mpaminany angatatsika aseo amin'ny écran foana ny fomba finoratra azy amin'ny teny hébreu zany ny tena anarany Eli mpaminany Eliaho ina moa dika zany hoe Eliaho zany tsisy tsy maheno zany fa ny dikan'izany de hoe Yaho no Elohim na hoe Elohim ko Yaho zay zany ny anaran'le zaza le niakatra amin'ny kalesy afinakany an-danitra lay mpaminany malaza be Eliaho ny tena anarany fantatry ny olona rehetra hoe ilay litera telo amin'ny anarany ray no vakina hoe Yaho ilay litera telo ao anatin'le litera efatra mandrafitra ny anarany ray zay no antsoina hoe Yaho i litera efatra ny anarany ray ny litera anakiroa am'zany de vakina hoe ya iny le ambety tenin'ny olona rehetra litera anankitelo am'zany vakina hoe Yaho io le fantatry ny olona rehetra io zao le premier ministre any Israel Netan Yaho zay ny anarany ina dikan'izany anarany zany nomeny Yaho zay ny anaran'le zaza nataony ray aman-dreniny Netan Yaho nomeny Yaho iza le Yaho Yaho Elohim ilay nanao lanitra sy ny tany zay rehetra ho aminy ilay nameny anarany teo am'vaty fisaka litera efatra amin'ny teny hébreu Yaho nivaky ny litera telo amin'ny anarany ray izany tsy nanonona zany azafady fa manonona zany daholo nizaniza eto ambony tany eto na mpanao gazety na mpilaza vaovao na nizaniza malala ny premier ministre israeliana de mahafantatra fa Netan Yaho ny anarany ary nanonona zany daholo nizaniza nanao théologie nianatra ny soratra hébreu de mahafantatra sady nanonona fa Eliaho ny anarany Eli mpaminany Irmeyaho ny anarany Jeremia mpaminany Yeshaiaho ny anarany Isaia mpaminany sy ny sisa mbola ho avy amin'ny fanonona Yahoshua amin'ny fanonona hébreu tranainy zany hoe fantatry ny olona fa Yaho nivaky ny litera telo amin'ny anarany ray ary fanonona sady tsy fanonona azafady fa misy an'izany ny anaran'le premier ministre misy an'izany ny anaran'le niakatra amin'ny kalesy afinakany an-danitra fanonona sady tsy fanonona raha atao amin'ny anaran'ny ankizy zany azafady fanonona matoa atao amin'ny atin'ny anaran'ny ankizy araka le fandarina nidirantsika tamin'le fiterina voalohany de hoe tena tsy maintsy tononona aza zay miantso an'io anaran'io no vonjena itory an'io anaran'io hoy ny mpianatra itory ny anaranao amin'ny rahalahy koa hoy ny teny mesy hoe efa nitoriana sady mbola hotoriana efa nampahafantarina sady mbola ho ampahafantarina ny anarany ray fa misy miteny hoe tsy ho ampahafantarina fidio torio zay tianao fa ny faipafa de ilaza aminao manao hoe misy prof be de be reo afisena aminao amin'ny écran reo vaky ny atao anatin'ity baiboly hébreu ty ny anarany zany olona mitoriana ny anarany avindrindry zany a de fantatry ny olona rehetra fa Yaho no Elohim ary zany ny famaky ny litera telo litera roa ya litera telo Yaho fa ny litera efatra am'izay ary zao ina vaky litera efatra fa mampisy resabe izy io hoe nenay a zao nenay zao misy moa nanao Yahvé nisy nanao Yahva nisy nanao samy nanao ny fanonona hébreu moderne fa ny fanonana ny hébreu tranainy Eliaho ny anaran'le mpaminany fa tsy Yahvé Yahoshua zay ny anaran'le mpaminany le sy ny sisa anaran'ny Mesia aza rehefa tena ho avy no fotoany anarana azy Yahoshua fa tsy Yahvéshua tsy Yavashoa tsy Eliava fa Eliaho Irmeyaho Yeshaiaho fa tsy Yeshaiave na Yeshaiava fantatry ny olona tsara fa samy hafa ny fanononana ny hébreu moderne sy ny hébreu ancien samy hafa zany ka iza no misy profo raha-pitsehoana zao ny teny hoe Yeshua de ohatry zao ny fomba fanoatra azy amin'ny teny hébreu a yod shin vav ain dia ina vakin'io raha vakina Yeshua fa tsy Yeshva tsy ve mihitsy vakin'io vavy io a fa o ny vakin'io Yeshua zany hoe o ny vakin'le litera vavy io amin'ny hébreu indrindra fa amin'ny ancien fa amin'ny hébreu moderne izy nefa novaina ve indraindray tazomina ihany le o
fa o foanavakin'izy io amin'ny fanonany hebreo tranainy eo zany tsika no manontany manao hoe efa naheny ve anao hoe Eliave na Eliava mba fa nisy nahinono fanonona tak zany moa hebreo moderna no misy ny fanonana litera vava ho lasa o fa amin'ny hebreo tranainy izy io a dia tsy maintsy o ny vakiny mionenoneneo izy ny lasa nisy fivoarany kely nisy o sy ny sisa fa tia amin'ny faraparany izy dia lasa niova ve mihitsy aza amin'ny fanonona sasany fanonany hebreo moderne zany hoe ny fanonona ny anarany ray dia Yaho no eninao eto misy hasa farateny fa nahoana moa no hoe le litera telo teo vakina hoe Yaho de miampy an'ity hasa farateny ty fotsiny satria nahoana satria zay misy profo be deaibe hasa ny vakin'lay farateny io ao aminatiny teny Elohim hasa ny vakiny sy ny sisa teny be deaibe tsy hitady profo be deaibe amin'ny tentsika fa nytitsika tena zao de vakiny hoe hasa ohatra ny teny hitanao Yaho misy hasa accentué mihitsy ao anatin'izay ka rehefa accentué lay hasa de tonony Yaho ohatrany hoe Elohim ohatrany hoe ha Elohim ohatrany hoe ha Kodesh sy ny sisa dia misy hasa fa eo aloha tsika am'le hoe hasa farateny ohatrany misy hoe efa hitanao io zany Yaho efa misy hasa eo anelineliny de ohatra zay koa le hasa farateny hasa farany ohatrany teny hoe afisetsika eo amin'ny écran ny hoe Moshe misy an'io he farateny io hasa no anaovana azy amin'ny farateny otakany hoe Shlomo ohatran'izao mifandroatana ny anarany Shlomo amin'ny teny hebreo Shin Lamed Mem he dia io Shin Lamed Mem he io a Shlomo vakiny io ny anarany Solomona mpanjaka amin'ny teny hebreo Shlomo misy an'le hasa farateny ohatran'le Moshe teo misy an'le hasa farateny raha ny teny hoe famonjena salut amin'ny teny hebreo de hoe Yeshua misy hasa farateny fa raha anarany izy a de tsy misy hasa farateny amin'ny teny hebreo fa ainona ny farany fa raha teny izy de lasa misy hasa farateny de lasa famonjena ndray dikany lasa Yeshua misy accentué le afarateny misy le hasa eo amin'ny farany zany hoe be deaibe ny teny hebreo mifara amin'io hasa farateny io ka inona ny mahavaka raha mahita ny Shlomo misy hasa farateny ny Moshe misy hasa farateny ny ino izy teo Yeshua misy hasa farateny ny Sara ina daholo misy hasa farateny be deaibe ka inona ny mahavaka raha misy hasa farateny ny anarany avo indrindra ihany vakin'le litera roa Yaho ny vakin'lay litera telo malaza be tsy azo ialany zany eto ambony tany eto ary le hasa farateny dia hasa farateny manampy azy inona mahavaka am'zany mbola avy ny fotoana mety hitondrana fanazavana fanampiny fa efa fatapatatra sady zao fa Yaho no anarany Elohim misy profo fa mbola misy fanazavana araka ny fahendreny olombelona mbola ho avy ho hitanao endrehetra eny fa ny misy profo zao torina aminao zao iza ary no torina ry olombelona azafady ry piraitan-drazana iza no torina ilay noforon'ny zareo tany Angletera nataony hoe Jehova sa ilay noforon'ny zareo tany Roma noforon'ny amin'ny fanononany hebreo moderna nataony hoe Yahve na Yava hoy ny sasany sa ilay fanonana ny hebreo tranainy misy profo tsy azo ialana Yaho no Elohim izy no Adonay no didino ambarany amin'ny tany rehetra ny anarany ianao zay mitady famonjena azadino lay efa nolazaina teo aloha hoe zay miantso ny anarany Yaho no ho vonjena iza ny anaranao tsonao anaram-bositra sa anarana mandrakizay fidio zay tianao manasanao mbola anaraka ny toy ny fandarana zay hovoizina fa ny finoanao no amonjenanao mirary ny sosiny tsara mandram-pionandray fampianarana miarahanao amin'ny Cheviara Zafy Mandimby avy ao amin'ny FFP